Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Tembula fali manakcha ni araba funato mbampira rinchu watano wachikareta panaraka chitapa kantele madab.com masradio madab.com lequel est la voix de Madagascar ni MFR nani maison familiale rurale ndia fikambana nanakray teraka tamin'ny lalana fivolonandreo mpambolo spiopy maromaro manerana ny nosy efa lasa mivelatra sy mparitaka manerana ny nosy izy io amin'izao fotoana izao ny tanjona dia mba hafa mitondra fampivoarana sy fanavaozana eo amin'izay sehatry ny fambolena sy fiompiana izay ary fampitana ny fahalalana ho amin'ny taranaka mampara izay mifototra amin'io sehatra asa io nisy ny resadresaka izay ny fanaovany ekipany tv madab.com tamina tompona andraikitra anankiray ao anatin'ny MFR makasika izany tontolony MFR izany andeha ary ho arantsika ny fanapi-panazavana MFR. Ny MFR zany dia fikambanana fianakaviana tantsa miezaka zany mametraka toeram-piofanana ho an'ny tanora any amin'ny tontolo ambanivohitra. Ka ny fiofanana apetraka ao anatin'izay moa zany dia fiofanana andreo tanora efa nitsoka an-daharina zany tamin'ny fampianarana kapobe ka te hiverina anamainty molaly ny tontolo ambanivohitra zany hoe ho lasa tatsaha maty any dia mijoro zany ireo fikambana mpianakavian'ireo a mametraka toeram-piofanana tantana toeram-piofanana ary manofana andreo tanana ireo dia izay zany le maison familiale rurale dia ahoana fiara-miasanareo amin'ny famifamizana fampiofanana andreo zany mety miara-miasa aminareo akaiky manoloana any voalohany indrindra aloha mazava loatra zany fa fikambana mpianakaviana izy ireo tsy manana fahaiza-manao amin'ny fampiofanana fa ny andraikitra zareo fotsiny a dia mivondrana zareo mba hametraka toeram-piofanana fa tsy hoe hiandry ny fitondram-panjakana foana zany vao mametraka toeram-piofanana dikan'izay a mitaty mpampiofana zany zareo a hitata ampiofana andreo tanora eo zany hoe olona efa teknisianna manana fahaiza-manao amin'izay a no manomeny fanofanana fa le fikambana mpianakaviana fotsy zany mpitatana ny toeram-piofanana to Madagasikara dia manana toeram-piofanana 8 ambin'ny folo zany hoe 7 ambin'ny folo zany a manofana tanora 3 ambin'ny folo taona ka hatramin'ny 20 taona zay efa tsy manaraka fiofanana kapobentsofa miofana arakasa amin'ny tontolo ambanivohitra ao anatiny zany a ny fambolena fiompiana asa tanana dia ny mana toeram-piofanana ray fa 8 ambin'ny folo a dia toeram-piofanana anankiray natsangana izy io ao Tamatavy zay ataonay hoe secteur ny anarana centre de formation technicien ny moteurs ruraux sady manofana mpampiofananay izy a amin'ireo MFR 7 ambin'ny folo ireo no manofana ihany koa ny teknisianna amina tetikasa hafa zany na ampiasain'ny ONG ohatra dia raha ntsika malala ihany koa ny olona ny eto Madagasikara noho ny tsy fahampian'ny fanofanana ara teknisianna amin'izay a dia ireny teknisianna ny ONG miasany amin'ny tontolo ambanivohitra ireny zany a lasa ohatrany hoe tsy miofana an'izay fa lasa teknisien par défaut dia rehefa tonga ao amin'le le sehatra isany izay vao mianatra zany dia verina indray izy miofana ao aminay mandritra ny vorovolana mba hanana traika efa mateknisiana ara-dalana azy aona tokony fandehafara fifara fiaramiasa aorina zao fifanaovatina ny fandeha amin'ny fiaraha-miasa moa zany amin'izao fotoana izao ny teniniko anareo teo hoe ao androany zany dia fanaovatsomia amin'ny fametrahana fanorenana MFR telo vaovao any amin'ny faritra iny izay mitohana amin'ny simraizy moa simray zany a orinasa vidy vanila zany amin'ny faritra iny a dia miasa amin'ny faritra iny dia ny fametanana aminay zany zareo amin'ny fanohanana ara-bola zany amin'ny fametrahana an'ireo toeram-piofanana anakitelo vaovao reo any amin'ny faritra zany ankoatran'izao an'ny simray izao izy zany tena hoe mpamatsy vola anareo tena mpamatsy volanay ngeza be voalohany aloha zany dia ny amin'izao fotoana izao zay manana fiara-miasa amin'ny vondrona eropeana ao anatin'ny efa taona zany dia ny vondrona eropeana zany no manohana anay a ao anatin'ny efa taona mba hanofana zany tanora any amin'ny roa arivo zany no anohanany eropeana